Ny ariva teo no namoaka fanapahan-kevitra ireo tompon'andraikitry ny filaminana eto amin'ny tanànan'Antananarivo renivohitra mikasika ny fangatahan'ny solombavam-bahoaka TIM hampiasa ny tanin'ny Magro Tanjombato hanao tontosana tatitra amin'ny vahoaka Rahampitso ary ao avy hatrany ny andindininy. Fandavana ny teny Soamandrakizay zany dia nametraka fangatahana indray zany ireo député TIM iry Tanjombato, iry Magro Tanjombato. Fa satria nanaraka ny fepetra rehetra tadiavin'ny takian'ny lalàna zany ny fangatahana, zany hoe tao anatin'ny 7 ora sy ny autorisation d'occuper tamin'ny tompony toerana zany dia ny groupe Tico. Rehefa nifandinika teto amin'ny OMC REG élargi zany satria ny chef district moa zany zay tompony toerana eto akaikitsika eto dia nanapa-kevitra fa amin'ny anaran'ny démocratie zany izay ataontsika hoe démocratie dia midika ihany koa hoe fiainona vitsy anisa amin'ny alalan'ny atao hoe fanajana ny tany-tandalàna ny état de droit sy amin'ny alalan'ny hoe fanajana ny liberté d'opinion d'expression zany dia nanapa-kevitra fa omenan'zareo zany ny alalana nampiasa ny Magro ho an'ny Rahampitso. Nefa dia eto zay dia mampitandrina ihany satria raha tamin'ny fahaeniny volana février dia nomena lalana izy ireo hanao excursion, nefa dia incitation à la haine, fanonganam-panjakana, fanaratsiana olona mizava nisy teny. Ka ny amin'ny Rahampitso zany dia tatitra no atao dia tatitra arak'izay tatitra zay le izy fa tsy tokony hisy mihitsy zany ny incitation à la haine sy ny fanonganam-panjakana sy ny fanaratsiana isan-karazany. Zay zany no fepetra ny raisina. Misy moa ny filazana tany amin'ny Manjery hoe nomen'ny tompony any zareo zany ny teria Soamandrakizay, niantso ny tompony izy io dia nilaza hoe lefaso email kely zany autorisation zany dia nilaza izy fa tsisy an'izany dikan'izay zany Soamandrakizay tsisy autorisation d'occuper, tsisy autorisation à manifester, dia tsy hany zany no misy ny tatitra ao ataon'zareo Rahampitso fa eny amin'ny Magro Tanjombato. Zay zany no azo lazaina androany. Zany hoe iny foana zay manao tatitra sa hoe Mandrakizay iny foana ohatra hoe voalazany lalàna ny dia indray mandeha any zareo manao tatitra. Io dia tsara apetraka koa. Farantena izy zany ny OMC tsy lié amin'ny autorisation d'occuper iny, mety manome izy autorisation d'occuper fa afaka mandà koa ny OMC. Ka ny maly zany dia ny Rahampitso ihany fa tsy hoe isan-kerinandro isaka-sabotsy dia hanao tatitra foana, tsy izay le izy fa ny Rahampitso ihany io ny manarak'izay zany dia tsisy tsony ny tatitra ataon'izy ireo. Eo zany dia tamin'izareo tonga andiona tamiko zany dia nolazaiko hoe nareo zany lazanao tatitra nefa fanambarana ofisialy nataonareo tamin'ny alanan'ny pasteur Edouard dia hoe le tatitra saika ho ataonareo efa mivadika ho tolom-bahoaka, ka inona indray mbola ametrahanareo autorisation. Miezaka nanazava moa izy ireo hoe tsy ny fanarahany ny fanambarany iny
ary efa niezaka ny récupéré an'iny zareo tateoriny zay zany no anisan'ny azo nanomezana anazy hoe manao an'le tatitra rapitso fa ny aty amin'ny centre ville zany a dia manao ny fiainana andavanandro tsy isy zany ny fanapahan-dalana tsy namoaka arrêté zany zay mamoaka ny manakan-dalana tsy voaelingelina zany aloha ny fivezivezena rapitso nefa na izany araka ny tenin'ny lehibe an'ny mo teo dia isy any ny fepetra horaisina zany momba ny fitandrona filaminana aty amin'ny ville dia etsika amboem-bahoaka io tafiditra tanteraka anatin'ny police de grand rassemblement de personnes police administrative zay asan'ny gendarmerie na ny mpitandrona filaminana amin'ny ankapobeny asa amindavanandro zany io fanazanona ty zany ho fisoroana zay mety fanararotana na fikorontana mety hitranga satria raha tsika mafantatra ihany ho any kabary ombenimbeny ataon'ireo mpitarika etsika reo fa be dia be ny fanentanana any ambadika any ary ny tsy le antsofina ihany koa maro ihany koa dia tsy maintsy mandray fepetra foana zay fanakana mandeha makeny aloha tsy hoisy zay moa zany mazava satria nazona rano izy fanazanona ty zany a tsy maintsy mandeha fampitandro filaminana eny amin'ny manodidina zay sa ho misy fioram-pefy mba ho fisoroana ny mety fioram-pefy zany dia tsy maintsy misy dispositif apetraka ny ato anatin'ny moreky eny akaikeny dia eny amin'ny centre ville koa mazava ho azy satria tsika raha nahita ohatra tany amin'ny fatroteliarany amin'ny tany amin'ny université misy fitakina nefa any amin'ny ville misy manararoatra dia any amin'ny centre ville koa zany mazava ho azy fa tsy maintsy misy dispositif apetraky ny moreky maramanga